Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, hitombo aminareo anie ny fahalalana tsara an'Andriamanitra Raintsika sy Jeso Kristy Tompontsika. Amen. Misaotra anao mandrakariva izay Ray ô, fa izany ny sitraponao amin'i Kristy Jeso, vao nampianarinay anao aho, vao nampianarinao anay anay aho, omaly izany. Koa amin'ity andro anio ity, dia tsy mitsahatra misaotra anao ny vavanay aho, sy manohy voninahitra ny anaranao izay aho, raha mbola miaina koa. Manomezana indray a ny mofonaina sahaza anay ho anio a mananana hery sy faherezana ho amin'ny fanarahana anao a satria akana mihitsy moa izay a fa ianao no manana ny teny fiainana manakizay. Amin'ny anaranao Jeso anaovana izany vavaka izany a. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro atalata 19 oktobra ity a dia ny Ezekiela toko fahefatra amby 30 a andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Ezekiela toko fahefatra amby 30 a andininy fahavalo ambin'ny folo a ka hatramin'ny faharoapolo a amin'ny anaran'i Jesoa. Moa ataonareo ho zavatra kely va ny nandanianareo ny ahitra tsara no dia nososen'ny tongotrareo ny ahitrareo sisa ary ny efa nosotroinareo rano madio no dia nolotoin'ny tongotrareo ny sisa ary ny amin'ny ondriko Moa izay voasosin'ny ny tongotrareo va no hohanina, ary izay voaloton'ny tongotrareo va no sotroiny? Koa izao no lazain'i Jehovah Tompo aminy, Indro izao, eny, izao no tsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Indro izaho Eny, izaho mitsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia. Ezekiela toko faharoapolo a, 34 andininy faharoapolo a, tapany faharoa. Izany lazain'i Jehovah. Indro izaho, eny, izao no tsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia. Zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra ny ananan'ny olona ny anjara sahaza azy. Ny vavaka nampianarin'ny Tompo teo moa dia hoe asainy mivavaka mandrakariva isika manao hoe omeo anay anio ny hanina sahaza anay. Eto dia heverin'Andriamanitra manokana ny fihinanana sy fisotroana ananan'ny ondry. Tsika moa tsy hafa fa olon'Andriamanitra sy ondry ondry izay andrasana. Zava-dehibe eo anatrehany an, ny ananako sy anananao, ny anjara sahaza na ny fihinanana izany an, na fisotroana, fa tsy hoe ny matavy ihany an no antavezina, fa ny mahia dia ilikilika. Tsy misy tahaka izany eo anatrehan'Andriamanitra fa tiany hahazo anjara sahazany avokoa ny tsirairay avy. Koa amin'ity andro anio ity, Izy mihitsy no niteny hoe, Indro izao, eny izao no tsara ny adin'ny ondry matavy amin'ny ondry mahia. Koa eny an-teny izany, miteza azy ianao, hihevitra ny hafa mandrakariva, ary hanao zava-dehibe ny hafa mihoatra ny tenantsika tsirairay avy, tahaka ny nataon'i Jesoa. Vitany ny mitondra ny fijaliana indrindra ary nampantraina mihitsy izy mba hampanankarena ahy amin'ny harem-pahasoavana sy ianao ary antsika rehetra. Koa amin'ity andro anio ity, hevero ny hafa fa tsy ny tenanao ihany. Izay ilay fitiavan'Andriamanitra, mitodika amin'ny hafa fa tsy mitodika amintsika irery. Koa amin'ity andro anio ity, havaozy ny fanompoanao an'Andriamanitra sy ny fiheveranao manodidina anao satria antsoin'Andriamanitra izaho sy ianao mba hihevitra ny rehetra ary tsy misy latsa-danja na ny tsirairay avy satria Samy malala eo imason'Andriamanitra avokoa na za na ianao ary indrindra tsika tsirairay avy. Eo amintsika rehetra anie izany tenin'Andriamanitra izany an, Jesoa Kristy rahateo niteny hoe tsy avela misy ho very aho na dia iray aza. Amen. Misaotra sy midera anao izay Ray o fa tsy nafeninao anay indray aho izay tianao ho fiainanay amin'izao andro anio izao. Dia ampaherezo izay amin'ity tonoandro ity, hihevitra ny hafa mihoatra ny tenanay, amin'ny fiasan'ny fananao masina ao am-ponay aho, izay mamy mampidina ny fitiavanao ao am-ponay mandrakariva, ka andehananay araka ny fitiavana sy araka ny sitraponao. Dia sitraka indray ny ahy hivavaka hoe. Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a, ireo samy finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo a, manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany no hanefa izany a. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.